Salama daholo androany isika de ndao hiresaka ny mahakasika tsikera izay mavaivay nataony koto tamin'ny dokotera anankiray tao amin'ny Facebook tao. Tsy iza moa izany fa dokotera Rasota Kalasoandro izay isan'ny mpitsikera ihany koa moa ny lehilahy ary isan'ny mpitsikera mavaivay ao amin'ny Facebook ao ihany koa. Fa milohan'izay dia azadino ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravina ireny hevitra rehetra ireny novatsika video manarakeo. Azadino ihany koa ny milike ny video antsika ary azadino toroko izany hatrany miabony amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa amsisy tao matawatagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa avy hatrany tonga de vavany ndawary. Iaraha mahalala fa dokotera Rasota Kalasoandro dia isan'ny mpitsikera toandrikoto ihany. Amin'ny mahasamy mpitsikera azy ireo dia raikitra ny fampitsikerana eo amin'izy roa lahy reto. Nisy moa nanao publication tamin'ity herinandro ity fa toa mitovy endrika any dawily ilay dokotera Rasota Kalasoandro izay mpitsikera mavaivay ato amin'ny Facebook ato. Tsy nafaly ny dokotera Rasota Kalasoandro moa izany ka iny avy hatrany izy fa nanao publication tao amin'ny page-ny tao ary nilaza moa izy tamin'izany fa inona nitovizako aminy, inona ny roam-pihavanana mety hisy aminay roa. Ny toe-tsainay tsy mitovy, ny sainay tsy mitovy ary ny fahaizanay ihany koa tsy mitovy ho izy raha naneho ny heviny tao amin'ny page-ny tao. Fa samy taranaka damaseva izahay ka rariny raha mpihavana ohatra ny hihavanako amin'ireo malagasy rehetra amin'ny mahasamy taranaka damaseva isika mianakavy ho izy hatrany raha naneho ny heviny. Manoloana izay dia tonga avy hatrany ikoto nitsikera any dokotera Rasota Kalasoandro ary nilaza moa ikoto tamin'izany nga rehefa dokotera dia intelligent satria manana doktora tsy anjery maimbo ny eny medicine eny. Rehefa mitsabo rehefa reto ny symptôme dia zao ny aretina na resultat ny analyse vita. Ary mbola nasiny koto commentaire ihany koa tao amin'ny page ny dokotera Rasota Kalasoandro nilaza moa izy tamin'izany fa fantatrao ve ny fisainany na fijeriny efa niresaka tamin'ny maharitra ve ianao, azo atao ve mizize azy noho n'izany, azonao atao koa ve ny miridiciliser sy miafiseny sariny raha misy ny présomption d'innocence na droit d'image de l'accusé. Hiteny ianao hoe nareo koa mamoaka sariny Jerry Marcos na Catalina tsy mitovy, eto dégradant atteinte à la dignité de l'être humain à ses droits fondamentaux. Manomboka ho influenceur ianao dokotera ka misy ihany ny zavatra tokony hajaina. Malona izay moa dia namaly any koto i dokotera Rasota Kalasoandro nilaza hoe mialatsiny monsieur koto raha nafitohananao ilay publication. Matetika ianao manao piby nalefan'olona tao foana ilay hoe mitovy amin'ny dawily aho. Tsy tiako mihitsy hoe izaho no ampitovizinao amin'olona izay mamotika ny avenir ny zazakely potika psychologiquement, physiquement. Nanao formation en ligne aho tamin'ny alalan'ny plateforme Coursera droit de l'homme tamin'ny université de Genève ary haiko fa manitsakitsaka ny zon'olombelona ny famosirana any dawily. Na eo aza izany dia haiko fotsiny fa raha zanako enina taona no nisy nanolana mety hoe marary saina ilay mpanolana na koa hoe fialonana tsotra zao ka amin'ny zanako vavy no hanaovana revanche. Zavatra tsisy fantatra izany dia mety aho no higadra satria tsy ho avelako vita mora. Dia io sariny dawily io foana no miverimberina any anaty commentaire hoe ity le radoky nanolana raha lahany radoky sy ny sisa. Dia naresiko vazivazy ilay izy ka izay no nahatongahy nanao an'io publication feno vazivazy io. En tout cas voaray ny fananaranao iezaka hanivana tsara ny zavatra publienaho ary tsy tezitra ihany koa amin'izao publication ataonao izao. Efa olon-dehibe ianao ary manana experience bebe kokoa raha ny fiainana no resahana raha ampitahaina amiko ka dia mankasitraka indrindra voaray ny hafatrao ary mirary soa. Izay ny hafatry ny dokotera Rasota Kalasoandro raha namaly any publication izay nataony koto. Dia no mafisiny koto moa izany tao amin'ny publication rehefa aveo so dia diso hevitra nareo fa zaho tsy miady ny dokotera Rasota Kalasoandro zany reveko ny zavatra ataony liry sady olona nianatra fa nitsina kely fotsiny yahy ankeo iny ary koto mbola tsy niady tamin'izaniza hevitra foana ny yahy fa nidondrana moa no hiarany zavatra seho ny tanora no kianinao dia opa razana no azonao fa mbola sady tsy nanompa any Saint-Tiana i Big MG zao hatramin'ny nisy any pejiko ary tsy miditra amin'ny fiainana an-tokantranony na iza io fa izay avoaka ny tompony eto tsy maintsy riatako. Izaho tsy natao hanao izay mafotsiny. Izay no famaliny koto raha namaly an'izay hafatry ny dokotera Rasota Kalasoandro zay taon'ny pejiny. Izay raha tomboko lasy tomboko vavy ny amarana koa n'ity video antsika ity. Manasitsika rehetra anao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravina ireny hevitra rehetra ireny anaovantsika video manarakeo. Manasitsika ihany koa ilike ny video antsika ary manasitsika tanandro hatrany abonné amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay levana sisy tao gasy. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka de mirary soa.
fazao mavozo agnambarany agnaty fô ragno mbola hely ziskatsika jiobe itiavako anao tsy mio omeka me mitô sasany anao tsiny falovy aminao zao jiany fa mahely fitiavagna atolotro anao tany hesa atolotro anao ty foko mbaleva atolotro anao kazamiagnatsiny zaho tsy agne fa mahely fitiavako anao kazatao adala zaho tsy agne J'étais